Andro maromaro zay no efa nampafantarina anao fa dia hitsidika an'izany tanàna nakadiheva zany ianao, tsy apaka hetahetana ambony lakana intsony isika mpankafy fa dia tonga ary ity ilay fotoana voaroso anao ny makasikasika an'izany akadiheva zany. Atolotra ny araba ho anisa tokantrano manasanao ihany koa anaraka ny tantara nakadiheva hatrany. Akadiheva dia anisan'ireo fokontany 20 mandrafitra ny kommunina ambanivohitra Alasora, 7 kilometatra miala avy eo amin'ny garan'ny Soarano no misy azy, 5 kilometatra afaratra Alasora, 5 kilometatra atsimon'ny tetezan'ny Mandry Seza, 100 metatra andrefan'ny baipasy, 200 metatra avaratry ny Bretel baipasy, 200 metatra atsinanan'ny TV Plus Madagasikara ary 200 metatra atsimo atsinana ny lapampanjakany Mahazo Arivo. Miisa 355.2 ny mponina ho Akadiheva amin'izao fotoana izao. Akadiheva dia nikiambana tamin'ny Mahazo Arivo izay misy ny lapan'ny Prime Ministra fa noho ny fanamboarana ny fifilosin'ny lakandrano amin'ny renirano'ny Kiopa tamin'ny andron' Andrianampoinimerina merina dia nisy ny fanajerena natao izay natonga ny anarana hoe Akadiheva. Ya, Akadiheva zany a dia niorina tamin'ny taona 1977 ka ny mpanjaka Alasora zany a Andrianampoinimerina no nanorina azy. Izy ity zany a tena rambotany a mikambana amin'ny Mahazo Arivo izy taloha araka ny lovatsofina zany. Fa noho ny nanamboarana ny fifilohan'ny renirano'ny Kiopa zany a dia nikatsakatsanana zany le manodidina zany a nitapahana mihitsy zany le rampitany dia nanjary ny hevitra tetỳ afovoany zany le tanàna izay nomena anarana hoe Akadihevitra fa nofitinina na no afezina hoe Akadihevo dia izay zany hoe Akadihevo a no nilazana azy. Anisany koa anefa no nilaza fa izany le laranjanana sady natanjaka nantsoina hoe ingalina ivo zany no nonona teto voalohany ka mba tsy averiny anarany dia nantsoina hoe Akadiheva ity tanàna ity. Samy notazomina avokoa araka izany ireo anaratanàna roa ireo, ny voalohany dia Akadiheva ilazana ny anaran'ny fokontany, ka ny fokontany ny kommunina, ny distrika ary ny faritra no mampiasa azy. Ny voarakitra any amin'ny sampandraharamosahana ny fananantany dia Akadiheva. Akadiheva kosa dia ilazana ny fiangonana ny fitsikaimina izay niorina ny taona 358. Ny olona nanefa ny voalohany tamin'ny andron'ny mpanjaka Andriamanelo izay nantsoina hoe Ramaika dia aveto Akadiheva. Teto ihany koa no anisan'ireo tanàna nahitana olona mipaika vato voalohany. Miisa 5 retoerana manantantara eto Akadiheva. Ny voalohany amin'izany dia ilay antsoina hoe Ambodimanga izay ao an-tampon-tanàna amin'ny sisiny avaratra no misy azy. Tsy hoe tsy fitiavan'ny mponina eto amin'ity toerany ity anadio ity toerany ity akory a, fa raha nambaran'izy ireo a dia tsisy samykitika ity toerany ity dia efa ohatr'izao foana hatramin'izay. Inona ary ny anton'izay? Voalohany indrindra aloha dia misy fasana ho arianako ao a, dia eo amin'izy io ny tena azo atao hoe lobolobo fasanisa ary izy io a. Toerany ity aloha dia antsoina hoe Ambodimanga. Ndao anontanintsika ny tompon-tanàna makasikasika ny tantaran'ity toerana raha eto ity. Teto amin'ity toerana ity moa zany no milevina ny zanaka lahy matoan'ny Andrianampoinimerina sy Ramanantena Soa izay nomena anarana hoe Imavilahy. Ny antony a dia Imavilahy io zany dia nikiomy saika hamono ny rainy a, ka le mpanampy azy na mpiaro azy moa hoe Marovilany no nanaran'izany a, dia tsy sazany Imarovilany io tsy sanamono any Andrianampoinimerina fa mibabaka na hoe mibebaka tamin'ny Andrianampoinimerina dia tezitra noho izay Andrianampoinimerina dia nivonoiny teto zany Imavilahy eto amin'ity toerana ity. Izay zany no mahatonga ity Ambodimanga atya avaratry sy ny tanàna Akadiheva. Antoerana faharoa dia ilay antsoina hoe Anatsa, misy anarana antsoina azy amin'ny fiteny frantsay hoe Baudin. Tamin'ny vanim-potoanan'ny fanjanahantany ny tena nampisongadina ny tantaran'ity toerana Anatsa ity. Ity indray zany no atao hoe Baudin amin'ny teny frantsay a, fa hoe manolontsoa ny anarany amin'ny teny malagasy.
izy ity zany de efa nandalo teto a ny jeneraly galeny mpampandry tany tamin'ny andro ny fanjanahantany ary izy ity zany a de tanànana vazaha nanambady malagasy monsieur martin moa ny anaran'ilay vazaha ary madame anesy ny anaran'ilay malagasy de izy ity zany a raha fa maty izy ireo a de ao ambadika eo zany izy nanao fasana malagasy mihitsy zany izy fa tsy mba hoe ohatranyireny dongodongo tany ireny zany a de ry zareo moa zany a manana zanaka enina menada de roa ny lahy fa efatra ny vavy de ny miravavy no tia fa ny efatra menada zany a mbola any ampitan-dranomasina any frantsa any ny toerana fahatelo de ambato eo ambany atsimo zany hoe amin'ny ilana atsimon'ny tanànana kadevo no misy azy antsoina hoe tsara honenana ity toeranyity ankehitriny ary eo ihany koa no miorina ny bebe feno vatolampy eto amin'ity toeranyity. Ny toerana fahefatra dia amoron-drano izay nanana ny tantara nampiavaka azy tamin'ny repoblika voalohany dia ity tokoa ilay tonga fitenenana hoe lasa tsy fanadino e ndao ntsika mba hiverina kely amin'izany repoblika voalohany izany tantara io a izao salady izao a mbola mandraka kehitriny moa izy mbola tazana ety amin'ity toerany ity foana ety amin'ilay toerana antsoina hoe boron-drano ametraka ny tantara izao a tamin'izany repoblika voalohany izany inona ary izay tantara izay a ndao arahantsika miaraka amin'ny tompontanàna ity moa zany a tamin'ny andron'ny repoblika voalohany tamin'andriamatoa Philibert Tsiranana no président repoblika dia teto amin'ity toerany ity mihitsy izy a no miampita amin'io renirano nikiopy io zany hoe nisy lakana zany teo dia rehefa te hihinana salady izy a dia tongeto izy a miaraka amin'ny mpahandrony satria ny mpahandrony moa dia nisy miperaka teto ty tanànana kadevo ity a dia isaky ny te hihinana salady izy a dia tongeto amin'ity toerany ity amin'ny vidy salady. Ny toerana fahadimy farany dia antamboa amin'izay ma antamboa zay dia toerana voadidina tambony tolo izy ity ary ahitana lavaka fifenana ihany koa ty lavaka ity moa zany a dia lavaka tamin'ny andro taloha zany izy ity dia natao ohatrany hoe lavabary dia vary zany no natao tao taloha dia ny ray zany tateo ariana nisy ny ady dia lasa nitsoahan'lay olona ny fiainan'ny olona le olona taloha tamin'ny ady zany tato dia nisy mpivavaka koa moa zany tatio ariana mbola niaraka tamin'ny rahasalama martir ireny dia mbola nisy koa tamin'ireny zany nitsoaka tao anatin'io lavaka io fa lavaka lehibe mihitsy mantso izy io tena lehibe mihitsy io dia izay zany tena lavaka manana ny tantara mihitsy zany io lavaka io raha nanina moa tanao amin'izao fasan'izao koa izao vato be ipetrahan'izao dia mbola mifampitohy amin'ny tantara amin'io sady karazana famolona izy zany no fefena. Araka ny lovatsofina dia saika anandalo sy nitsidika na kadievy ny ankamaroan'ireo mpanjaka dia diomerina raha ny adonny avaradrano sovaky ny sisaony dia resina andrenam-ponomerina andrena valonjafy mpanjaka nalasoro tsy ny vonony anefa fa napetra ny tao iarami tao anjevagara ary nafindrany tao ambomangakely rehefa maty andriana valondrafo dia nalevina andrianam-ponomerina teto ankadevo ny antony tsy namonony azy ony a dia satria raindra manantena soavadiny raha manantena soa moa dia anisan'ireo vady roa mbey folo nandrianam-ponomerina ny mampiavaka nankadevo a dia mifankatisy sy mifanaja ny ankamaroan'ny olona malaza mikabary sy ny vakodrazana ny seho an-tsehatra ny vakisova indrindra ny hira ny eto ankadievo ny aveto mantsony no mpihira tao an-dapa fahiny
Na tomboka rehetra hono dia tsy maintsy misy fetrany hatreto no fetrany fantarantsika ho an'ny anio izay no mahakasikasika ny tantaran'izany akadievo izany. Ho anao izay diso anjara ho an'ny fandarana no narahintsika teo, aza tanoana fa amin'ny herinany toy izao dia tanàna hafa mihitsy tantara mahafinaritra ihany koa mitondrany ny fandarana any aty aminay. Anao koa dia hampetraka ny veloma mandrapitafa ho antsika mpanaraka ny fandarana ary manome fotoananao amin'ny herinany toy izao indray. Veloma ary tompoko.